Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao. Toy izao ny fanehoan-kevitr'ireo olon-tsotra sy zokiolona momba ireo mpitsoka mozikan'ny tafika. Musicien de l'armée le mbola teo amin'ny avenue ny défilé zany de mijery an-dry zareo le hoe manokatra an'le izy, zay ny zavatra hoe hitako hoe ni-marqué ahako. Trombone be iny ngamba zao ny zavatra tena mba mahafinaritra anahy hatramin'izao an, na dia tamin'ny kely ara na zao ara. Tena fahatsiarovako an'ireny teo Antaninarenina, 5 taona ohatran'izany, efa avy mivavaka ao amin'ny fiangonana protestant Ambatonakanga zay dia mamonjy mihazakazaka mihitsy mijery an'iny eo Antaninarenina eo. Mpitsoka mozika ny governemanta ireny. Ireny no maha firenena ny firenena, manana ny mpitsoka mozikany, manana an'le hirahiran'ny Malagasy sy ny karazany. Le musicien ireny kosa aloha zany, ny souvenir hitako amin'ireny mahafinaritra be ny akanjon-jareo, gentle be zany, zany, zay no ohatran'ny haiko, dia ry Tanindrazanay Malala bien sûr. Tadidiko fotsiny le hoe Tamin'ny andron'ny Tompolahy Ratsimandrava ilay taloha, taloha, manao an'izany ny hiran-dry zareo ireny, mahafinaritra ny mihaino azy. Matetika ary izy taloha rehefa amin'ray mandeha amin'ny radio. Ry Avy-Rose, ny vakodrazana malagasy saika nataon-dry zareo tamin'ny ilan'ny lafivalon'ny Nosy. Armée malagasy rehetra rehetra tonga dia confondu anatin'io, voasalovana ao anatin'izay daholo. Lafiny ara-politika angamba nametraka an'ilay fiandrianam-pirenena mihitsy hoe ah mbola mijoro ny armée malagasy, trombone sy sax. Reo tsara be reo. Ery Fiadanana zao misy a. Iza fa mandalo ianao mahita eo foana. Tsy haiko hoe misy asan-dry lahy ankoatran'io fa ilaina ny mozika amin'ny fiainana. Tsy ny armée ihany no mila an'io fa ny olona rehetra mila mozika. Nana zareo ireny no resaka jeriko anazy a, animation ny vahoaka malagasy anie ny misy ny fisian'ny fetim-pirenena. Nahaliana ahy mihitsy iny zavatra iny taloha ela be mihitsy fa nony efa taty aoriana aho zany tsy dia mahaliana ahy loatra le zavatra sady za koa moa zany tsy dia mijery loatra an'ireny ohatra hoe matso ireny. Manamarika ny tantaram-pirenena isaka ny misy zavatra miseho eto amin'ny firenena dia izy ireny no entina andravahana fihetsiketsehana. Tamin'ny kermesy teny Antanimbarinandriana tamin'ny andro izany tamin'ny première république ne nihirana mialan-kafatra tamin'izany ry zareo no mpandrotsirotsy ny olona mpamonjy kermesy. Raha ohatra izany hijery ny tantaram-pirenena tamin'ny filaminan'ny firenena teto, saika nahitana ny musique, mpitsoka mozikan'ny governemanta sy ny tafika foana teto. Ohatran'ny nahasintona kokoa le izy taloha fa zao le izy tsy haiko hoe lasa moderne sa lasa maninona fa hitako hoe hafa le tafika taloha. Ianao rehefa mijery maramila izany taloha dans l'admiration, tsy mahalala grade zay tamin'izany an, fa mahita hoe maramila fotsiny iny, en admiration ianao. Mpitsoka mozikan'ny gouvernement taloha dia na ireny ara jerena teo Antaninarenina ireny no manao concert, le prestance mihitsy zany tena hitako hoe hafa le prestance le zareo taloha zany. Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao.